Bonjour! Manao daholo tonga soa amin'ny ity vlog vaovao ity andeha any Madagascar za rery. Za dia miaraka amin'ny alikako kely. Choto. Velum dada. Velum. Iny Choto et iny Choto mijerijery any tanàna. Mange pas n'importe quoi. Tu viens? Viens. Viens. Allez. Manao daholo tompoko, zay za vao maka caméra satria zao efa andro fa voalohany zany. Tamin'ny Mahaliariva ny tonga dia efa nampisehoako daholo anareo le voyage rehetrarehetra. Fa zao za vao afaka miteny satria zao vao misy jiro tsara. Zay mihitsy. Zao vao mazava ny andro, zay. Dia tena hoe ririnina mihitsy zao zany a, dia mangatsiaka be. Dia tsika zao andeha any Antsirabe ho an'ity week-end lavalava ity. Dia ity vlog ity angamba ny ataoko vlog ny andro be dia be aty amin'ny fijerenany tanàna. Mais je sais pas parler, comment on dit la redécouverte? Zao indray vao tafaverina aty an-tanàna dia zao indray vao tafaverina aty an-tanàna dia zao vao mba ao aorianany efa taona tamin'ny 2018 tamin'ny farany. Nitsidika ny tanàna, zay itsiny. Saotra betsaka neny. Tu manges pas n'importe quoi, hein? Traduction. Aviati? Avi? Oh! Comment il court? C'est pas Toon. Avi? Choto? Flocon? Choto? Moi je trouve ça trop cri. Zao zany tsika dia tonga aty andra malelatra miaraka amin'ny cousinako. Hey!
ny anaran'izay a hey tadidinareo ve izy mbola nandihy tamin'ny 2018 Manahona androany ny andro faharoa aty à Madagasikara dia iny nataontsika androany miaraka amin'ny dadanay sy mamanay mandeha tongotra manao je sais pas comment dire randonnée manao mandeha tongotra aty any akaikin'ny Antsirabe anatin'ny akaikin'ny tranonay akaikin'ny Antsirabe zay. Independent together, you and I. Cette chanson elle est incroyable. Tsakitsaky made in gasy. Saotra ya. Manahona daholo io. Zay za vao mba mahita fotoana kely hoe mba riry dia mba miresaka kely aminareo amin'ity vidéo ity. Zao efa andro dimy aty à Madagasikara. Efa nanao zavatra be dia be zao za niaraka amin'ny fianakaviana, niaraka amin'ny namako, rindra dia tsy nampisaoko daholo le zavatra nataoko tanaty vlog ity satria sainga hoe mba tsy lava loatra le izy fa ny zavatra tiako teneniko dia hafahafa miteny gasy ho anahy tena hafahafa be mihitsy ny tonga taty tsy afaka niresaka loatra miteny gasy amin'ity vlog ity satria mbola gêné kely za sady tsy manana fiteny be dia be loatra kanefa ny falibe mba miteny gasy dia tsy very le izy zany dia zany tena zavatra tiako tsy very le teny gasy dia mbola faly be zany za mahita olona mahita Madagasikara mahita ny tanàna rehetrarehetra nefa ny hafahafa koa le izy satria fantako fotsiny fa hoe vakansa fotsiny le izy dia tsy hoe te hody any an-trano fa hafahafa ihany mipetraka aty indraindray te hody ihany any an-trano satria any an-trano afaka manao zay tiako atao foana dia tena hoe tranoko le izy nefa na aty mipetraka aty mamanay sy dadanay dia tsy mitovy inona koa dia choteau zao faly be aty fa mahasosotra kely le hoe misy parasy be dia be aty zay fotsiny tsara ihany ny fiainana aty moramora ihany le izy zao angambany tsy resaka loatra fa ampisehoako fotsiny zavatra ataonay rehefa mahita olona rehefa mihinana na rehefa misy sakafo tsara fa tsy ampisehoako daholo le izy satria mba tena hiaraka amin'le olona koa fa tsy manao vlog foana zany dia farana tiako teneniko fotsiny saotra betsaka mijery an'ity vidéo amin'ny teny gasy ity engane mba nandeha tany Madagasikara kely nareo tamin'ity vidéo ity
dia angambany ianao vlog hafa indray aho rehefa andeha toerana vaovao dia izay fotsiny. Tsy napoisikanao nandondona za tsy nampandry za nangataka fifonagna nahita raha niova tsy nieritriretinao nivadiky rano nianinao mareninaka toniôbolagna fampijaliagna sy rano maso niaignako niananao nanegniny vosazinjagna ary vavanao be raniboanao hely anao tsy nandiniky namitapitako tianao vavanao be raniboanao hely anao tsy nandiniky namitapitako tianao. Aza mifagnantso ataova sa tsy eza fafao agnaty segninao adinoy ny anarako vavanao be. Oui, midina ty. Ah, et c'est pas maman non plus, hein. Lui, elle s'en fout. Raniboanao hely anao tsy nandiniky namitapitako tianao vavanao be raniboanao hely anao tsy nandiniky namitapitako tianao. Saotra betsaka Jaya encore. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire Choto, joyeux anniversaire, ouais. Stay away from my way. Leave me alone now. Enough. You understand that? Le saut. Vavanao be
roi voisin et maintient son titre de reine, même sous la colonisation. Lors de sa première rencontre avec le gouverneur général Joseph Galdini, celui-ci est frappé par son charisme royal et sa dignité. La jeune République prend désormais en main son économie. Vamos passear